Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Assurance Aro manolotra ho anao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko ary faly mitsidika an-tokantranonao indray amin'izao takariva ny talata fahafolony volana martsa izao reto ny lohateny. Nambarany HCC ho tsy nanaja ny fitsipika anatin'ny seniny fangatahany filohany ery rakotomanana ny anesorana ny filoha lefiny tery Rakotonarivo mbola filoha lefitry ny seni izany hatreto itery Rakotonarivo. Ny trangana fanafina amin'ny tapedina tetsy amin'ny fokotany ilany vato anosipatra ny maraina io izay mpianakaviana andeha hanatra ny zanany sy andeha hamonjy ny toeram-piasany no lasibatra tamin'izany. Baraingo raha isy na tsy ny lalao ny Bare sy ny Côte d'Ivoire satria dia namoaka notiny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena Malagasy fa tsy mahazo miatrika lalao iraisam-pirenena any ivelany sy eto Madagasikara ireo atleta malagasy antony ady amin'ny tsy hidiran'ny coronavirus eto amintsika. Nidina kosa ny sandany ariary amin'ny tamin'ny euro raha ny fanazavany paitoekarena iray dia efa fambara vokatry ny krizy ara-toekarena maneran-tany ateraka ilay tsy mikaretina coronavirus izay fiakaran'ny euro eo amin'ny tsenam-bola iraisam-pirenena izay. Any ivelany dia efa maro ireo sitrana tao anatin'ny fotoana vitsy any Chine. Anisan'ireo satino am-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Anaraka ny zanam-pandarana voahomana ho an'ity takarivany talata ity sika ao aorian'ny ao anatin'ny tapafaroa izany fa zao aloha dia iompanatsika avy hatrany ireo vaovao izay misongadina ao androany. Araky ny nambara taminao tao anatin'ny lohateny teo dia namoaka ny fanapahany ny teo anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Nivoaka androany ny fanapahan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mahakasika ny fangatahany filohan'ny seni ery Rakotomanana ny anesorana tiobikambana intsony ny filoha lefiny tery Rakotonarivo nambarany HCC ho azo raisina izany saingy tsy nanaja ny fitsipika anatiny mifeny seni dia ny tokony ahafahan'ny olona toriana miaro-tena any amina komity manokana izay atsangana naveriny HCC ny amin'ny seni araka izany ny raharary tanteriny Andrilalena Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Azo raisina ny fangatana ho ny HCC raha araka ty fanapahany larana aotra telo tsipika HCC bar AR izay nivoaka androany mamaly ny fangatany filohan'ny seni Rakotomanana na nisorana tsopikambana intsony ny filoha lefiny tery Rakotonarivo ity. Nampatsevony kosa fa tokony ajaina ny fitsipika anaty mifeny seni amin'ny tranga toy itony. Nambara fa tsy voaja ny andininy fa 720 ka hatramin'ny fa 90 amin'ny lalàna laharana 5 sy 10 fitsipika 420 mifeny seni. Volazo anatin'ireo andinindreo izay tsy noajain'ny filohan'ny seni fa tsy maintsy manangana komity manokana ny seni izay andraina raha toy itony. Komity izay andraisana fitoriana sy ny fiarovan-tena ny voapanga ao anatin'ny 10 andro aoriana ampahafantarana azy ofisialy ireo vesitra-piangana azy na azy ampisolo vavany na izy sy olona iray izay safidiny anatrika izany. Koa dia namoaka ny HCC fa tsy maintsy ampiarina manontolo ny fitsipika anaty mifeny seni izany hoe naverina amin'ny voameram-pianamalo tena amin'ny sany fifidianana ny raharaha. Mbola tantara mitohiny mbola tsy dia mazava loatra amin'izao fotoana izao fa za zao na eny fa
to tsy voaroaka indray Thierry hoy monsieur Thierry fa mbola mila inona indray fifa référence any amin'ny tsy fantatra izantsony fa tsy voaroaka indray izy ka ile izy zany hoe gravy a tsy gravy a tsy hitantsony ka zany a tokony alamina tsara fa zavatra da fiainam-pirenena no resahana fa tsy zavatra hoe kilalao-jaza sanatrian'izany angamba monsieur Thierry nanana intention hanazava zavatra kanefa moa ny fomba fitenenany azy angamba na ny fomba fitondrany azy no tsy de nazava tsara ary tena nararotra mety nararotra koa ny sasany tetsy andany de tsy naiky nanao fanambarana na ny fahitany toedra raha am'izao fotoana ny loolona izay efa filohan'ny HCC teo aloha Honoré Rakotomanana nambarana fa ao anatin'ny fahalalany iteny dia angina aloha izy fa ifantoko amin'ny raharaha mahalolona azy ankilan'izay de mivory be atrinankeo maraina ny tim manoloany ty fivoarany raharaha ty Rakotonarivo ity ny député Naivra Oldine avy amin'ny Mapara kosa de naneo mazava fa lasany andany amina mpanao politika amin'ny folevitra ny CENI ary mezaka manakontana ny fitondrana ny antso rehetra voafidy mba hametraka fitoriana izy mifino hevitra roa ity fanapahana ity raha tena fakafakaina voalohany to manipy mibolana amin'ny CENI indrindra fa mifilohany izay nangataka amin'ny fanitsorana filolefiny amin'ny fanaterahana izany ny Tsamboida afaka tamintsindry sy fiandrasam-panarabaovao sy ny politika aminy izany ny HCC faharoa azo ambaro mezaka metraka fitoniana any ny HCC ka miandry izay voakanao mpanao politika eo amin'ny fitondrana ankilany sy mipanohitra andaniny feny mbola voatanao filefitry ny CENI zany hatreto Rakotonarivo Manantsoa Thierry fa hoeny amin'ny antemirandolo isika satria dia iny antoerana indray aloha no andaniana no ampandaniana ireo volavolan-dalàna mikasika ireo didy volana izay noraisin'ny filoha nandritra ny taona 2024 na emitry ny antenimieran-dolona rahampitso ny fandahinana ireo didy itsivolana izay fanolonaniny antenimieram-pirenena ny herinandro lasa teo tamin'ny alalany tsangatanana sy midika ho fanakanana ny fiainam-pirenena velively ny fangatan'izy ireo fotoana izay andiniana tsara izany hoy ireo loholona izay sendranay tamin'ity androany ity zava-dehibe ankinany ho avy ny firenena sy ny vahoaka no raiketiny ireo volavolan-dalàna ireo ka tsy tokony atao ankamehana raha araky ny fanazavana hatrany rindra tahiry sy anja Rakotonorainy mitatra ny antsipriana izay. Tsy tokony hisy olana na hiteraka resabe ny fangatahany antenimieran-dola 720 ora farafahabetsany ny fandanindreo didy itsivolana izay efa nahazo fankatoavana avy any Tsimbazaza hoy ireo parlemantera eny amin'ny Lapananosy isambolana mafisizy ireo ny tsy maintsy andiniana tsara ireo volavolan-dalàna ny fisiany itsivolana izay natambatra yankina ny fiainam-pirenena ireo fanapa-kevitra navoaka ny filohan'ny repoblika ka tsy azo atao ankamehana raha fanazavana hatrany dia hoe tsy mbola hitanay mazava tsara ilay ordonnance fohy loatra le fotoana dinianay anazy izay tsy hoe tsy niratifie anazy tsy hoe tonga dia nanaiky mamenatra ihany zany hoe ataon'ny ministra hoe mba jereo aloha le ordonnance vao tsisy ny ady hevitra eto ka dia nanaraka ny tenin'ny ministra izay a na journée le zavatra aloha mba andinihana tsara raha-pitso izay zany no fanapa-kevitra itao fa tsy hoe akory a zava-dehibe ty tsy ho tapatapahana amin'izao hoe tia no raisinay androany tia no raisinay raha-pitso zavatra io itoy e tsy ho anay io fa ho an'ny taranaka ho an'ny fampitsomy malagasy ray manontolo noho izany aloha maka fanapa-kevitra matotra tsara dia nanapa-kevitra zay a ajournena zany izy a hoentina raha-pitso maraina nampanantena ny antenimieran-dola fa tsy ho dilan'ny fiam-potoana natokana ho an'ny fivoriana tsara-potoana ny fandaniana ireo didy itsivolana ireo raha ny fanjavan'ny lola Cool Roger dia tsy misy lalan-kafa ankoatra ny efa tsy maintsy andaniana izany raha teo tafiditra ao anatin'izay volavolan-dalàna izay ny lalàna fototra izay mifehy ny fifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka ankoatr'ireo ihany koa ny lalàna fehizoro momba ny fomba fiasan'ny antenimieran-dola sy ny fomba fandrafetana izany mivoakasika izay ihany koa anefa ny lalàna izay mifehy ny fitrandrana arenan-kibony-tany ianao ve sénateur be iny hoe tonga dia fidy fotsiny tonga dia andany fotsiny ratification hoe am'izao zavatra fiainam-pirenena tsy azo ataotao kitoto
zay ny mahatonga anay fa zay tsisy arrière-pensée mihitsy za nitondra an'izy teo a dia mitovy dolo ny fiheverako ny olona rehetra ny ekipa atao amin'ny le tranobe ao zay zany nahatonga anay hoe mba mangataka mitondra kely a même pas 24 heures à peu près de délai pour pouvoir hoe mba s'informer tsara hoe ahoana marina ty zavatra ty a dia rapide zay a io moa tsy maintsy ho lany ihany nanao ina tsy maintsy ho lany ihany. Izan'ireo tafiditra ao anatin'ireo itsyvolana tsy maintsy hodinen'ireo lola ny famerenana ny fananana sy ny vola azo avy amin'ny fandikan-dalàna izay mahavoaka asika mivantana ny samifinina. Lany efa natao anatevenana ny ady ataontsika amin'ny kolokolo izy io a zany hoe ny mampanan-kery azy zany dia ahafahantsika sady mampiatra ny lalàna amin'ny olona zay a nanao fandikan-dalàna no mamerina koa nireo fananana zay azo avy amin'izay fandikan-dalàna zay. Fitaovana tsy azo iodivirana zany izy io eo amin'ny ady amin'ny kolokolo sy ny famerenana ny vola sy ny fananana azo avy amin'ny fanaovana kolokolo fanodikodiham-bolam-panjakana sy ny fandikan-dalàna hafa. Itoeram-pitsaraka izany ny fandaniana ireo volavolan-dalàna ireo ho any androany tolakandro kosa dia ny ministeran'ny fitsarana sy ny ministeran'ny fanajariana ny tany no niatrika sy namaly ny antson'ireo parlementera teny Anosikely. Lavambavao hafa kosa indray nitrangana fanafiana amin'ny fampiadiana tetsy amin'ny fokontany Ilany Vato Anosipatrana io maraina io. Araka ny vaovao iray dia iray mpianakaviana iray andeha hanatra ny zanany sy hamonjy ny toeram-piasana no lasibatra tamin'izany lasa ny vola ary nisy mihitsy ny aina nafoy ankoatra ny ankizy roa izay naratra no ny tifitra nataon'ireo jola ireo ary dia tateriny Rodainy Menjanary sy Stéphane Rakotomalala ny Ansiprian'izay. Mirongatra indray ny tsy fandriampahalemana efa saika isan'andro ny fanafiana cash point. Io maraina io indray lehilahy iray no maty voatifitra voaroba vola 12 tapitrisa ariary rehefa andeha hanokatra tsena teny Ilany Vato. Naratra mafy ny zanany vavy vao 7 taona ka tsy mahatsiaro tena eny amin'ny hopitaly. Ankizy mpianatra iray hafa ihany koa no naratra vokatry ny fanafiana. Araka ny fanazavana nomen'ireo olona nanatry maso, efa nanomboka tamin'ny 5 ora maraina no nisy rola nandeha moto nijanona teto anoloan'ny sekolin'ny Masera ity. Ora roa taty aoriana no nisy naman'izy ireo tonga sady niantso atarby olona hafa indray. Dia rehefa namoaka entana teto dia vezivezy eo ireo jola anankiroa ireo dia mitelefona amin'izay ireo hoe preve dia hoe efa preve efa takaiky eto izy dia nisy moto anankiray nianjy tatsy dia nisy lehilahy teo ambony. Dia rehefa voaka izy mianaka amin'izay zany dia anaty le zanany io ramose io dia izy mianaka aloha teo ambony le moto dia tonga dia nitifirin'ireo jola fa aty zany le jola dia tonga dia nakanjy tsy akaiky kely itsy le izy dia nitifirin'le ry aloha le dadany dia tafatsoka le dadany dia nitifirin'le ry indray le zanany avy eo dia le zanany teto amin'ny ambany masony teto voasoviko le basy tsy hoe voatifitra sa nandalova le basy dia naratsa be dia tsinjily moto teo dia rehefa tara le mpianatsy Masera dia efa nitapifipify kely le zanako le mpianatsy Masera dia mbola nitifiriny zareo indray teo amin'ny tongony. Nefa le zaza tara dia hianatra dia efa nitapify ny afina kely teo amin'ny sisiny dia mbola nitifiriny zareo fa tsy naninona le zaza. Mbola afaka nitsoaka ilay iray mpianakaviana ka niantso vonjy tao an-trano mba hanavitra ilay zanany izay voatifitra teo amin'ny tarehany. Nentina avy hatrany tany amin'ny hopitaly ilay zazavavy kely ary ilay iray mpianakaviana kosa niady tamin'ny fahafatesana tamin'ny ora nitondrana azy Otsaboana. Za tany am-pianarana nisy ny antso hoe mody hainga ny lahy fa nisy nitifitra vao maraina izao ny rahalahy ny lahy dia miaraka amin'ny zanany vavy dia avy any am-pianarana io ny tonga eto tsy mahalala inona mbola tsy nahita an'le ry moa zany za fa any amin'ny hopitaly izy amin'izao ary raha ny vaovao raiko farany hatreto dia efa maty izy le zanany vavy tsy mahatsiaro tena ao amin'ny hopitaly fa ny tarehany no tena voa dia izy voatifitra teo amin'ny fony. Za zany teo ambony fandriana nandeha hivoaka naheno an'le basy mipoaka dia hivoaka hoe anina rehefa olona misavorivory be no hitako teo sady efa feno raha miparitaka be dia tsy haiko hoe ahoana sy ahoana mifandehana netim-boan'le zavatra teto. Le olona naratra ny bataina no hitako
le hoe efa voatifitra tifiran'le jolahy olona anankitelo zany mitondra moto ny tifitra. Cash Point fahadimy nisy namaky ity tranga iteto lany vato ity tao anatin'ny iray volana izao. Nanomboka ny fanadihadiana avy hatrany ny mpitandro ny filaminana raha vantany vao tonga teny an-toerana. Tsy ahivina fa isan'ny fanambarana nataony ny sekretera jeneraly miadidin'ny zandarmaria ny hoe fampandrina fahalemana manerina ny nosy ny loha laharana ary sokony isintsony mpitandro ny filaminana ampiroroany ny jolahy. Manoloana izao avao izao ihany koa dia nanome baiko ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta fa tsy maintsy asiana laharana na numero avokoa manomboka izao ireo moto scooter satria ireny matetika no entin'ny jolahy ety andrenivohitra manao ny asa ratsiny manafika Cash Point. Izay tao anatin'ny dokam-barotra isika iverinety rehefa avy eo iresaka vaovaon'ny fahasalamana, ny vaovao ara-toekarena sy ny sosialy. Toy ny logité manomboka mandray fepetra entitra sy henjana ireo mpitantana ara-panatanjahantena eto amintsika ho amin'ny hady amin'ny tsy aviany valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Namoaka naoty araka izany ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena fa tsy mahazo mivoaka any ivelany miatrika ny lalao iraisam-pirenena intsony isika ary tsy mahazo mikarakara lalao iraisam-pirenena eto Madagasikara intsony koa. Baraingo izany ny lalao ny bare sy ny ivorianina izay nanafoanana ireo fifaninana ny iraisam-pirenena ihany koa ary ny tennis sy ny rugby ary iarana amin'ny Andrilalena Andriamasy sy Stefan Rakotomalala. Namoaka noty androany ministeran'ny tanora sy ny fantanjahantena tamin'ny alalan'ny sekretera jeneraliny Rahalay Valovatiako fararany ny fikarakarana fanana iraisam-pirenena amorina atleta avy amin'ny firenena maro atao eto Madagasikara sy ny fandehanana atleta malagasy miatrika aloha iraisam-pirenena any ivelany. Izany dia fandraisana fepetra no fenkevitra entitra nambaran'ny filoham-pirenen'Andry Rajoelina nitry ny filan-kevitry ministra farany teo ny mba anamafisan'ny ady tsy aviany valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Hiatra manomboka anio ka hatramina baiko manaraka izany. Mbio an-tsaina voalohany lalao fanitsana ny kanina 120 izay fandona bare Madagasikara indroa mentona mandroso miverina amin'ny Elephant Ivoiriana. Voalaza fa ataon'ny Côte d'Ivoire ny lalao mandroso ny 17 martsa ary lalao miverina eto amintsika ndraiky amin'ny 3 martsa. Mety atao huis clos na tsisy mpijery mihitsy toy misy any ivelany amin'izao fotoana. Sofa mba nametraka ity noty avy amin'ny MGS ity fa azo atao ihany ny mandinika sy miady hevitra amina hetsika manokana eo amin'ireo rafitra iraisam-pirenena voakasika miaraka amina fandraisana fepetra entitra. Voalohana foana ny hetsin'ny Fédération Malagasy ny taranja tennis. Niaraka tamin'ireo rafitra iraisam-pirenena, Confédération africaine sy ny Fédération iraisam-pirenena dia napakevitra ny mitramina daty ho lazaina aoriana ilay fiadina izay ho tonakany Afrika sokajy latsaka ny 7 taona ny FMT. Fanana iraisam-pirenena saika ho tanterahana teto Madagasikara ny 20 ka hatramin'ny 20 martsa ho avy izao. Ankoatra izay dia nandefa noty ihany koa ny rugby Afrika fa hemitra amina fotoana manaraka ambara aoriana ny trophée Barthez U20 fanana izay tokony atao ana Nairobi Kenya ny 20 ka hatramin'ny 20 aprily avy izao. Izy andreo tokony handray anjara amin'izany ny maki U20. Sehatry ny toekarena manodidina izay valanaretina coronavirus izay hatrany dia nidina ny sandany ariary raha ampitahina amin'ny euro. Raha araka ny fanazavany pahi-toekarena iray avy dia efa fambara vokatry ny krizy ara-toekarena maneran-tany ateraky ny tsy mikaretina Covid-19 izay fiakaran'ny euro eo amin'ny tsenam-bola iraisam-pirenena izay mila miomana amin'izay mety ho tranga amin'seho isika ho hiatrany pahi-toekarena izay tafaresaka tamin'ny Sonia Andrenirina sy Rivinirina Tekaleo androany. Misy tsy fahamarina toerana ny toekarena maneran-tany ankehitriny no ilay tsy mikaretina coronavirus. Ho antsika eto Madagasikara aloha dia ny fitotonga ny sandany ariary manoloana ny euro no isan'ny soratra voalohany ahitana izany. Raha oharina amin'ireo marobola hafa toy ny dolara mantsy dia tsy nihetsika firy ny ariary. Raha ny fanazavany pahi-toekarena iray dia efa fambara vokatry ny krizy ara-toekarena maneran-tany ateraky ilay tsy mikaretina coronavirus izay fiakaran'ny euro eo amin'ny tsenam-bola iraisam-pirenena izay. Ny fiakaran'ireny sandam-bolan'ny euro ireny zany dia atao fotsiny hoe symptôme reny fa ny tena vokatra tena cause-n'ilay izy voalohany dia ny fisian'ilay aretina coronavirus. Io zavatra io zany io aretina io na tsy tonga eto amintsika ary dia
tsy maintsy ho zakaintsika foana ny vokatra io satria tsika zany a dia ohatrany hoe kofe manara-panjaitritsika eo amin'ny ataoko hoe toe-karena eran-tany. Mahakasika ny fidinan'ny viditsolika ankehitriny kosa dia nambarany fa isan'ny nampiana be ny viditsolika eo amin'ny tsena iraisam-pireneny ny avitsiny dinady. Miadam-pandeha mantsy amin'izao fotoana ny toe-kareny Chine ka miaina noho io ny fanafaran'izy ireo solika. Tsy aivina nefa fa i Chine no firenен-dehibe faharoa manana ari-karena faobe ngeza indrindra aorian'ny États-Unis ary isan'ny mpanafatra solika betsaka ihany koa. Na tsy mbola tonga eto amintsika aza araka izany ilay tsy mikaretina coronavirus, tsy maintsy mizaka izay zava-mitranga any amin'ireo firenen-dehibe ireo isika eo amin'ny lafiny ara-toe-karena. Nandroso sosokevitra vitsy iomanan'i Madagasikara amin'izay mety ho fisehony zavatra ny pahy toe-karena. Solution akaiky zany vonjemaika dia hoe mba tazotazonina aloha ny devise tsy tena hoe avoakavoaka be. Fantatra fa ny fanjakana ihany koa dia efa nanao an'ilay politika hoe hanao tazona tahirim-bolamena amin'ny banky fohibe. Reny zavatra moa dia ataoko hoe ampirisianay pahy toe-karena satria amin'izao fotoana zao rehefa misy ny crise zany maneran-tany, rehefa misy ny instabilité dia matetika ny volamena dia miakatra ny vidiny. Tsy aivina fa isan'ny fanamby nataon'ny governoran'ny banky fohibe ny Madagasikara nandritry ny fianianany ny ampitombo ny tahirim-bolamena eo anivon'ny banky fohibe. Fa mbola misy kosa ny vaovao mafaly momba ity coronavirus ity. Anjaton'ireo marary ny coronavirus no efa sitrana tao anatin'ny fotoana vitsy izay tany Chine hetsekilany dia mbola miady amin'izay tsy mikaretina izay ireo firenena hafa nanamafy ny fepetra tokony ho raisina toy ny fanafoanana ny famoriana olona ny firenena izay ahitana marary betsaka indrindra fanazavana. Dans ce complexe sportif, plus de 200 lits alignés. Hôpital iray lehibe any Chine Wuhan izay nantao andraisana ireo marary ny tsy mikaretina COVID-19 ity tsy ahitana olona marary ity intsony. Misy fandriana 200 mahery ato ary efa andro vitsy izay no tsy nandray marary intsony. Profy izay milaza fa niena ireo voan'ny tsy mikaretina COVID-19 any Chine. Efa afaka namonjy fodiana avokoa ireo marary farany tafajanona tato, nisaotra ireo mpitsabo azy ireo. Hatreto efa mahatratra anarivony ireo sitrana ny Chine. Malahelo ihany ao no ireo fotoana ny arahana sy ny fampizarana tato. Nanao fifanekena izay fa mbola eo ny indray andro any ary rehefa miverina dia hoanina izy ireo dia entina mitsidika sy mihinana ireo sakafonay aty. Les images de la construction express de 2 hôpitaux provisoires. Tamin'ny volana janoary lasa teo no nanamboarana ity hôpitaly iray any Wuhan ity izay natao andraisana marary ny COVID-19. Anisany nanamboarana izany ny orinasa sy toeram-panaovana fanatanjahantena. Mbola miandry eny amin'ny hôpitaly kosa ireo mpitsabo mandra-pahafoana ny tsy mikaretina ny Chine. Fa ny Italia kosa dia izay firenena tena voa sy ahitana ireo marary ny coronavirus maro dia maro ao Europa dia nanapa-kevitra ny hanidy ny sistaniny. Mbola mitohy araka izany niady amin'ny tsy mikaretina COVID-19 any amin'ireo firenena sasany toa ny Italia izay vao mafy nanidy ny sistany araka izany izy ary foana avokoa ny hetsika rehetra any an-toerana mandra-pahatonga ny 3 aprily ho avy izao. Fanazavana. Namoaka didy tsy volana ny fitondrana any Italia manoloana ny tsy mikaretina COVID-19. Miantso ny mponina hijanona ao an-trano izy ireo ary nanafoana ny hetsika famorian'olona rehetra mandra-pahatonga ny 3 aprily ho avy izao. Antony izao fahanginana any Italia izao. Nanidy ny sistany ny araka izany Italia foana na voatery tsy maintsy atao à huis clos na tsy izy mpijery mihitsy ireo lalao baolina kitra ao anatin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Europa isan-tarika na ny Champions League. Mijanona ianareo rehetra ny an-tranony avy, tsy azo atao ny mifamezivezy raha tsy ireto antony 3 lehibe ireto. Voalohany, andeha hiasa, hividy sakafo ary farany hitsabo-tena na hividy fanafody. Nilarina ireo tranombarotra rehetra ny Italia nanomboka omaly alatsinainy, manahy ny fiatraikany aretina amin'ny ara-toe-karena ny mpitondra ny Italia. Nivoaka ny trano androany satria nisy taratasy tsy maintsy nofenoko fa hiverina ody aingana ato an-trano ao. Mila manaraka ny fepetra rehetra ka ary manao izay fomba rehetra natanterahana izany.
ho an'ny frantsa tsy mbola nandray izay fepetra izay izy sain kosa nametra ny etika sy ny famorian'olona ny lalao-baolina kitra ny Ligue des Champions izao ohatra dia natao à huis clos na tsy asiana mpijery mihitsy. Ierina eto an-toerana indray ireo sika mahafen'ny fenitra iraisam-pirenena manomboka izao ny seranam-piaramanidiny taolany aro. Tafapetraka ireo balisage elektrika izay misa 200 mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay manazava ny pista amin'ny alina notokanana ireo fitaovana ireo nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena mivady tany amin'ny faritra Anosy. Mifanindra andalana amin'izay koa ny tondrana milina ahafahana manao lavadrano ho an'ny mponina any amin'ny faritra Atsimandrefana fanazavana. Fotoana nampirongatra ny haintany sy ny tsy fanjari-tsakafo ny faran'ny volana febroary teo tany amin'ny Fokotany, Akalangasa, komuna ambanivohitra Androka, faritra Atsimandrefana. Taorian'ny hetsika vonjyaina, niverina tany an-toerana ny filoha Andry Rajoelina Mivady ny 7 marsa teo. Nitondra vahaolana maharitra araka ny nampanantenaina mba ahazoan'ny mponina rano fisotro madio. Tonga ny milina ahafahana mandavaka 100 metatra ambanin'ny tany ahazoana rano. Afaka roa na 3 andro noho izany dia hisitraka rano ny mponina any amin'ny komuna Androka. Ankoatra ny fanavaozana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo, izy ny fanamboarana ny oniversitena Anosy, ary atomboka amin'ity taona ity ny fametrahana orinasa mpamokatra fanampin-tsakafo, tetikasa izay ho tantany ny association Fity. Izany angatany ny mponiny Tôlanaro 7 taonany ihany koa ny sy ny balisage na jiro manazava ny pista amin'ny alina, ka tontosany fitokanana ireo balisage elektrika misa 200 mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Mahafeno ny fenitra izao ny seranam-piaramanidiny Fort Dauphin ka afaka mandray sidina iraisam-pirenena sy sidina amin'ny alina nanomboka ny asabotsy teo. Rehefa meteria zany avion avy ny misao anankiray dia ty jiro maitso ty jiro maitso no hitantsika amin'ity couleur ty zany. Ao an'ny menamena kosany dia zay mifanohitra aminy zany hoe limité azy hoe tsy afaka mihoatra ny intsony izy amin'izay fotoana izay amin'ny lafin'ny sécurité aérienne. Tokony mba atao lohantsika amin'ny rehetra dia asa ataontsika eto Madagasikara manoloana na aty amin'ny ranomasimbe indianina. Fampitomboana ihany koa ireo sidina izay mampifandray an'ity tanàna Tolany aro ity amin'ny renivohitra fa indrindra ireo volona avy any amin'ny ireo sidina iraisam-pirenena manodidina. Mitendina 4 miliara sy 700 tapitrisa ariary ny fametrahana ny balisage sy ny fanajariana samihafa ny seranam-piaramanidiny Tôlanaro. Tafiditra tao anatin'izay ny famefena ny faritra izay isan'ny takin'ny aviation civile de Madagascar. Nahazo ny certificat d'aérodrome ny seranam-piaramanidiny Tôlanaro ary noho izay certificat zay zany dia tena manana ny statut-na seranam-piaramanidina iraisam-pirenena izy amin'izao fotoana izao. Fametrahana seranam-piaramanidina iraisam-pirenena manaraka ny fenitra isan'ny mandray anjara amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany eto Madagasikara. Tanterana androany teny amin'ny ministera fitsarana tetsy faravohatra ny fankatoavana sy ny tatitra momba ireo asa vita nandritry ny taona 2024 tamin'ny alalan'ny tetikasa Pajuma. Tetikasa izay entina anohanana ny fitsarana eto Madagasikara. Ny antokon-drara frantsay ho an'ny fampandrosoana na ny AFD no namatsy ny arabola io tetikasa io ary hoentiny Sonia Andrinirina sy Rivinirina Tekaleony Antsipriana izay. Tamin'ny volana Jolay 2024 no nanatanterana ny fanaovan'ny ny mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny antokon-drara frantsay ho an'ny fampandrosoana na ny AFD mikasika ilay tetikasa Pajuma, projet d'appui à la justice à Madagascar. Araka izay anaran'izay dia tetikasa entina anohanana sy hanomezana tantsorika ny sehatry ny fitsarana eto Madagasikara izy io. Teboka telo lehibe no niompanan'ny Pajuma. Voalohany amin'izany ny fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana amin'ny akapeny, faharoa ny fanamafisana ny fahaiza-manao ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny fandrarana ny vonjy, ary fahatelo fanatsarana sy fanavaozana ny fomba fiasa eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana eto Madagasikara. Efa maro ireo ezaka vita ary azo tsapain-tanana raha araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitry ny tetikasa. Efa maro asa vita natao, voalohany ohatra ho an'ny fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny ministera fitsarana dia misy ireo projet maro iarahanay amin'ny École nationale de la magistrature et des greffes eo Tsaralalàna izay entina natsarana
ny fahaiza-manaon'ireo mpitsara sy mpirakotra rà. Misy ohatra amin'izany ny fametrahana ny fampianarana andavitra, ny formation à distance, torak'izany ihany koa ny formation continue déconcentrée, izany hoe ny école indray no mandeha manantona ireo mpitsara fa tsy ireo mpitsara avy eny amin'ny sisiny eny amin'ny fitsarana manerana Madagasikara no hiakatra ety Antananarivo, fa ny école indray no mandeha midina makeny. No tanterahina androany tetsy amin'ny ministera ny fitsarana tetsy Faravohitra ny fankatoavana sy ny tatitra momba ireo asa vita nandritry ny taona 2022 iny tamin'ny alalany tetikasa Bajoma. Notapahana nandritry io ihany koa ny asa tanterahana mandritry ity taona 2022 ity. Fa eo amin'ny sehatry ny fampianarana ambony kosa. Ampolo ny sataona ny Malagasy mahazo vatsim-pianarana any Indonésia, isan'ny angatahana amin'ireo mpiadina ny anjara-birikiny izay entiny ampandrosoana ny Madagasikara aorian'ny fiofanana azony. Mahery ny 10 ary izy ireo tamin'ity androany ity no niatrika dinidinika niaraka tamin'ny mpiadina. Amin'ny volana Jolay ihany kosa no fantatra ny lisitra ireo isitraka ny vatsim-pianarana Dharma Siswara ity fanadihadiana entiny rojoravaka sy anjara-kotonorainy ity. What do you know about Indonesia? Who is the president? The president of Indonesia is latsaky ny 17 taona, manana mari-pahaizana baccalauréat, afaka miresaka amin'ny teny anglisy sy indonésianina, sombiny amin'ireo fenitra takiana amin'ireo maniry ny azo vatsim-pianarana Dharma Siswa. 17 ireo mpandray anjara ka orin'ny sivana, 10 amin'izy ireo no isitraka ilay vatsim-pianarana. Dharma Siswa ini memang vatsim-pianarana Dharma Siswa dia natokana hianarana teny indonésianina sy ny kolotsaina indonésianina. Raha vita izay herintaona izay dia matetika manana opportunité ireo mpianatra ireo anohy indray ny formation diplômante izay azahoan'zareo ny licence, master dan PhD. Nampiavaka ny fifantenana tamin'ity taona ity ny fangatahana amin'ireo mpiadina ny anjara-biriky hoentiny ampandrosoana ny Madagasikara aorian'ny fiofanana azon'izy ireo any Indonésia. Teto manana 10 minitra mahery andresena lahatra ireo mpanadina ny mpifaninana tsirairay. Isan'ny atrika izany finoana. Za tia mianatra langue dia misy fotoana efa nianatra teny indonésianina tamin'ny internet. Mpianarako dia mihitsy ny mpianatra malagasy mitovy amin'ny langue indonésianina. Nitondra ny mpiandraikitra raha ny masovoan'ny Indonésia fanazavana ihany koa teto ny momba ny coronavirus, amafisin'izy ireo fa entitra ny fiarovana ny mponina. Sehingga alhamdulillah sampai sejauh ini marina fa misy 20 ny cas suspect izay tratran'izay arety mandozy. Dia raha ny efa confirmé zany dia misy anankiefatra ary efa niisolena. Yang positif terkena itu baru 4 orang. Ho fantatra amin'ny volana Jolay ny lisitra ireo malagasy ampolony ahazo vatsim-pianarana any Indonésia. Raha ny taremarika voaray manodidina ny 500 isan-taona eo ny fangatahana vatsim-pianarana ivelan'ny Madagasikara ka 70 amin'ireo no mahazo izany. Raha hafa indray ny vahiny andro vitsy tao Mahajanga ny kardinaly Tsarazana Désiré ny herinandro lasa teo. Fivahinianana izay isany nanomezany voninahitra ny Tanjobily fa 80 ny joro ny sekoly Montfort Saint-Gabriel. Maromaro ihany koa nefa ny fandaram-potoana ny kardinaly Tsarazana tao an-drenivohitra Boeny. Araka izao amtina ny Rindra Tahiry sy Dolfa Rakotiniaina azy izao. Nanetriketrika ny fitsainan'ireo mpino katolika Ray aman-dreny ara-pinoana son éminence cardinal Désiré Tsarazana izay ngadina tao Mahajanga ny alakamisy lasa teo. Isan'ny tena antony tany an-toerana ny fitarihana lamesa lehibe ho famarana ny 20 taona ny sekoly Montfort Saint-Gabriel sy ny 20 taona ny joroa ny sekoly ambony ESS GAM. Isan'ny sarian'ny kardinaly ny sain'ny mpino tao an-toerana ny mahazava-dehibe ny fandresena dratsy amin'ny fanaovana soa izay nambarany fa fototry ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana rehetra ary ny firindran'ny fiarahamonina izay miasimba amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Dan zeker
Reherea ny fatraboeny ny fananana ny kardinaly tsara azana ray aman-dreny izay niantomboka tao amin'ny petit séminaire tao Mahajanga tamin'ny fiatombohan'ny Andriamanitra ho azy raha ny tantara no iverenana. Manandanja ao an-toerana kosa ny fampianarana entin'ny finoana katolika satria dia namoaka olombanona ny sehatra na mbola ao anatin'ny fitantanana ny faritra raha ny Saint Gabriel manokana. Ilazany zany fa namokatra tokoa ny sekoly Saint Gabriel ary eto Saint Eminence dia ny sekoly mpinoana amin'ny ankapobeny mihitsy dia namokatra ary izay ihany manokana amin'izany moa ny sekoly mpinoana katolika izay betsaka ireo tompon'andraikitra mandalo tany amin'ireo sekoly katolika ary ampifandraisiko amin'ny fampianarana izay nentinao teo Saint Eminence. Fotoana tokoa izao tokony atsapany isam-batan'olona mihitsy eo amin'ny tokony iainana bebe kokoa ny fiainam-panahy ary ny bolan-drazantsika moa dia milaza mihitsy fa hoe ny fanahy ny maha-olona ary ny lakile ny fanalahidy amin'ny fampandrosoana ny firenena ary ny faritra izay misy antsika tia dia izay fampivelarana bebe kokoa ary fandrindrana misimisy kokoa eo amin'ny fampivoarana ny fiainam-panahy sy ny ara-nofo. Tsy diso anjara tamin'ny fandalovan'ny kardinaly tao Mahajanga ihany koa ny kominy Belbaka naladilasa teo dia tao amin'ny katedraly Mahajanga be no namarana ny diany tao amin'ny faritra Boeny tamin'ny alalan'ny lamesa lehibe hatrany. Fa ho an'ny Antananarivo kosa dia isy ny fiara-miasa akaiky eo amin'ny ivon'ny komina Antananarivo sy ny komina manodidina. Hiara anangana ny comité intercommunal miaraka amin'ny komina Antananarivo sy ny komina manodidina na ny Grand Tana araka ny voalaza tamin'ny fionan'izy ireo teny amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo araka ity fanazavana izay entiny NR Barso sy Rivonerina Tekaleo ity. Vao miaraka ny lafin'ny fampandrosoana eto Antananarivo sy ny manodidina ny tanjon'ny fionana teo amin'ny ben'ny tanàna komina Antananarivo sy ny komina manodidina. Maro ny zavatra nodin'izy ireo mahakasika ny fandrindrana ny asa fampandrosoana ny tanàna ary ny fanatsarana ny fiara-miasa. Eo koa ny fijerena akaiky ireo lohahevitra iraisana ary ny fananganana ny komité intercommunal andindina ireo lohahevitra iraisana. Tsy afa-misaraka fa mifandray rahateo ny commune urbaine Antananarivo sy ireo komina manodidina ireo ao amin'ny sehatra maro tafiditra ao anatin'izany ny toe-karena sy sosialy. Fionana sy fanombohana ihany izao fa mbola hitohy hatrany ny fiara-miasa fanamby ny hanatrarana ny tanjona sy ho amin'ny fampandrosoana maharitra. Isay tao anatin'ny dokam-barotra indray isika ao aorianan'izay no anarahantsika ao ny zanam-pandarana teny anglisy.